Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho anareo anio. Loharano fahavaratra. Ho lalaovin'i Eddy, Tahiry, Eva, Sahondra ary Aina. Koba! Mafana mamy! Koba! Koba vatsy zareo a! Mafana mamy! Sady mafana mamy a! Tsia! Fa le rangahy ty koa ve adala e? Koba! Ay! Fa inona ity mahazo anao? Miantso koba aho, miantso vide ary e! Efa aty an-tokotany mbola miantsoantso eo ihany. Sady nahoana koa no miverina atoandro be ohatr'izao? Tsisy tsena e! Tsisy tsena. Koa naninona nody fa tsy niandry tany ihany? Masiso le koba, saika nitorahan'ny olona ny koba tao anie za e! Maninona tsara hoe ry Jaobe? Masiso be le koba e, fa nataonao ahoana? Ao e! Masaka masiso ary no nataonao tao e! Fono. Loza! Dia ireo rehetra rehetra ireo izany simba aby? Ireo simba aby, vao tatsy aloha tatsy anie dia miverina e! Ataovy matotra koa anga moa e! Io mihinana anankiray aloha ianao dia andramo. Efa henoko izany fofona izany fa mahasondilana be. Ohatran'ireny fromage ireny nefa koba. Nefa ny ahy dia efa naveriko nafanana tsara ilay tamin'ny maraina. Zay no efa teneniko anao hoe tsy tsara ireny entana efa maly ireny fa aleo manao vaovao. Ka io resbika be io avy eo ariana fotsiny e! Dia izao ny vokany e! Atao ahoana izany ireo? Andriamanitra o tena faty atoka iray lavaka koa ity. Sao dia mba nataninao andro be ary ny entana? I ramatoa ty koa. Misy tanin'andro ve zao e? Hitanao andro manjombona io nefa. Isan'andro tsika mivarotra entana mialin'andro tsy maninona ko zao vao hoe masiso a masiso. Nefa zao ny tsena no tena mandeha amin'ity andro somary manjombonjombona ty ko. Sao dia andro vaovao ary zany aloha? Tapak'andro zany tsy hiasa? Misy vola anaovanao an'izany ve ao? Fa tsy nahalafo mihitsy izany ianao? Io 200 io no lafoko tany. Eh! Isaora angaha le koba raha tsy mino ianao? Shh! Dia atao ahoana izany? Io izany sakafo atoandro eo loko. Raha tsy dia fa inona ko? Na ny kisoa ary ve ho tia an'io? Tsy hohanina any loko. Ndana rangahy mitrosa koba kely loha. Shh! Ndana rangahy ianao mandeha fa tsy mahavita an'izany intsony e. Za ve sady hahandro mbola za koa no andeha ho any dia aleo zany hijanona eo. Ko le tamri ara mbola tsy voaloa dia ahoana zany? Dia teneno hoe atambatra hoe fa maty atoka anaiko. Zalao ianao mihitsy aloha mba mankany fa ianao mba mahazo ka, za mety tsy hameno intsony. Halako rangahy tony lehilahy mohaka tony. Tsy mohamohaka anao ahoana e? Ianao ihany no manao vary masaka masiso ao anaty kobo. Vary masaka masiso inona fa vary tsara no nataoko tao. Tsy io io io, hoano aby io. Zany refa lohana ludo loatra. Raha tsy nitairiko izao le maly iny a! Lozana miohaka ery amin'ny sisin-tambohan'olona ery. Miandry famerim-bola fa tsy manao lido zany e! Raha tsy hitako le maly iny ko! Zany aby no mahatonga an'io entana io tsy lany. Zalahy hividy koba dia zay no nendrasiko teo. Aiza dia be resaka eo moa e! Zaiza n'aiza course vitika zany, telephone ary tsisy ato an-trano e! Koba tsara mamy be io rangah ko zao aty an asa hoe atao inona io zao. Soanina e. Ndana rangah midio any lalina an'io atao vary boba any aloha. Ndana rangah ianao mandeha indray sady ny feo anao feom-behivavy mety mba ho tia zalahy. Ianao faly hipetraka fotsiny ato an-trano ato ndana mba mitety Faly indray ianao. hipetraka fotsiny inona e? Ndana mba Fa iza mitety indray. mahandro andreo? Zay enao mahandro fotsiny fa zany no tena tompon'ny ketrika amin'io e. Jereo tsara fa io zao dia faty atoka makany makany. Zao tsy maintsy hitrosa indray hanaovana entana vaovao. Fa nga zany tsisy vola tsony ao e? Vola inona e? Le rangahy ty koa ohatran'ny reny inona eo. Dia ho any amin'ny CG any angamba aloha ny hivarotra androany ka. Sady efa mirava izay ny mpianatra an. Sady izao atoandro izao noana noana re dia tonga dia mba mividy misimisy. Tapaky ny hevitro fa alao any mihitsy e. Io tokoa ary fa mirava ny mpianatra. Koba ô! Koba ô! Koba vary zareo a! Mafana mamy e! Ty le koba vary e! Sady vao mafana. Ho koba rankizy a! Mafana mamy e! Koba ô! Dada indray ity ranamana. Mafana mamy e! Nakory ny alehan'i dada aty am-pianarana aty no tsy rariny. Kasa rindra! Mody foana satria Eh! Kasa rindra hoa! Ah! Inona ny alehan'i dada aty? Vary tsako. Inona indray moa ity fomban'ity ity inona? Toa vao maraina dia lasa tsy mametraka rano akory. Tara ako. Sao endasina ny koba? Ndana mody haingana matsaka fa sahirana izay mamanareo ao. Ataoko anay mbola miverin-kariva. Ndana haingana moa aloha e. Dada koa rangahy manao izay mahamenatra amin'ny ankizy a. Sady efa ety amin'ny vavahadin'ny école anay no mivarotra no mbola miteniteny anah eo indray. Inona koa izao no mahamenatra amin'izany? Mivarotra anie ny alehako aty fa tsy mangalatra e. Fa aza miteny mafy be moa e. Andalo aloha hividy paraky haingana. Sy antsa ary hividy an'izany an, dia hody. Dia hody, ndana ho aloha hividy paraky an. Ako dada tsy hividy Any fa an'izay mbola fa dia hody an. mamerim-bolan'olona aho. Humm, mahamenatra be ko. Lasa rindra aty koa angaha ohatran'ny adaladala. Ndana hoa hividy paraky Tsy hividy haingana fa an'izay lany aho. le anaty kely Tsy sisa. hividy aho fa menatra be aho. Lasa aho k'loha. Sarindra! Zary tena maha-be vantana mihitsy. Atao firy ilay kobanao ramose? Roa? Io ary e. Dia mangalà ao. Koba! Mafana mamy! Koba! Ie, vaovao mihitsy io ka. Atao firy ny anao? Io ary e. Ah, tsy ravina ohatran'izany io fa ngeza io, ngeza io. Tsara io sady mamy, mafana mamy. Lakolako fa zao any any eto ah. Orjao be a! Fa inona ity mbola atao ambony fandriana ihany? Andro efa firy izao? Tsy salama anie za io neny e. Tsy salama maninona e? Efa niteny anao aho omaly hariva hoe sotra mangorangorana be zany aho an, asiany tazo angamba. Sy aho e! Zany mihitsy ny problème anareo lehilahy tony. Gripa kely io dia ohatran'ireny ho faty androany ny androany. Tsangana teo fa ty ary izao ny asa mitombo. Mandiavanao ny mahazo ahy e. Efa mpahazo anay izany grippe izany tsy mahataitra anay na ny kely ary. Tsy nenareo io olona mievinevina kely io fotsiny. Heverinao fa moramora ve ny lalana vitako ao anatin'ny iray andro e? Tsy mitsangana moa rangaha fa ty izao ny asa miandry a! Ary inona ity hoentinao toa akondro lozotra kely sady be rirany be. Iny ve ho ampy? Izao ny azon'ny volanao izao ko. Sady ity izao an, vary no nentiko fa tsy misy koba tsony Za vao azon'ny saika vola. saika hiteny anao hoe aza mividy an'ireny vary sina ireny fa tsy zakako ireny. Vary anaovana koba io fa tsy vary hohanina e. Venao ity ve ao tsara e? Henoy aloha, koba vary an, niakatra faran'izay lafo be. Tsy azo vidiana tsony. Ny voanjo an, vao maika loza, sady tsy fotoanan'ny voanjo hono izao. Dia avy dia nataoko vary sina, dia akondro an, dia siramamy, vita ny chocolat. Humm, tsy mety izany e. Inona rangahy no tsy mampety an'izany e? Hamono tsena indray izany ny ataonao io? Sao Sao dia dia tsy mba azonao nanaovanao ary? rendrarendra indray ny vola e? Vola ohatrinona no nentinao teto? Andana rangahy anontanio mpivarotra fa zany koa iny halako io tsy matokitoky olona io. Hitako anie io akanjonao miovaova isan'andro io e. Akanjo 503 rangahy toa faza dia zany ny asiana sira be eo a. 503 zany olona le mikorobaka be reny ko. Akanjonao tsara be reny koa dia ho 500. Ny anay zao ny kapa jereo fa goaka aby ny vodiny tsy misy solo mihitsy. Ny anareo koa ohatry ny alahelo-kanina izany no tena andamahanareo eo raha azo. Le hanina tsy dia ahoako loatra e, fa le rendrarendranao ity dia ny entana indray zany no lasa sombana. Sy k'aza asiana resaka an'izany aloha rangaha fa tsisy idiran'ny akanjo mihitsy ity fa tena matotra izany teneniko anao izany hoe lasa lafo be ny koba dia aleo mitoto. Mitoto. Mitoto vary re e. Vary efa vita io ko totoina atao ahoana e? Fa io anie le anaovana koba e! Io vary mora teny an-tsena mora noho ny kilao any koba. Andriamanitra ô! Ianao izany no mitoto azoko? A tsisy hery amin'izany Za aho. zany sady etsena ny andro ny hitoto. Mazava ho azoko. Ianao ihany no mipaingopaingo amin'io amiko. Nahoana raha Tsangano vary ny. vita no entina? Vary efa voatoto. Nareo koa otrany tsy mahazo teny gasy efa hoe lafo be ny kobam-bary ko mbola inona ihany. Sady ohatran'ny efa lohany izany vary hoentinao izany. Ka io rangahy mora. Tsy mangidy izany io rehefa tratran'ny siramamy e. Dia efa ianao no nitondra azy avy any dia totoy ary. Tony koa le retsy tena mandreraka mihitsy e. Dia aiza izay voanjo e? Fa tsy efa noteneniko teo ve hoe lafo be koa ny voanjo e? Dia ny neritreretiko a, tsy mila an'izany intsony tsika fa io akondro io a, Tsy ariantsika ambakan'ny hodiny fa le hodiny io no tetitetehana dia endasina kely amin'ny siramamy dia io no atao solon'ny voanjo ao Fa sao dia anatiny ao. heverinao fa kisoa ary no hivarotako any e? Mety rangahy izany a! Atao Nahoana raha ohatra caramel hoe na nahena siramamy fotsiny dia. ny voanjo rehefa zay? Tsa mahazo ininona hoa le vola omenao iny. Sh! Dia hivaro-kosoka zany? Zay zany vao tena ho faty io tsena io ko. Tsy aleo hoe mba misy kely fa izay tsisy mihitsy e! Ko reny aza entana tsara tsy mandeha ko maika fa hanao vary kosoka zany hoe hisy hividy e! Mamy rangahy io rehefa misy siramamy fa inona ary ity a! Enao ihany no mahita an'izay dia ataovy ary e! Za tsy mahavita. Tena leo an'izany fiainana izany aho rangahy. Vola tsy misy, trosa mitambesatra. Sakafo tsisy ato an-trano, ny fatrana etsy andaniny, leo be aho, hamono tena aho rangaha fa zay vahaolana farany hitako a! Leo aho. Toa miteny irery e! Inona koa ny anao e? Za Leo tsy be aho. hivarotra. Ianao no amidiko eo. Mba hendry hoa e! Olona efa antitra efa nanjavon-kely io mbola mitapitapy ihany. Ianao koa ohatran'ny manatrafy, tsy fahitanao ve ity olana be ato an-tokantrano ity e? Dia inona izany no mba andraikitra raisin'ilay raim-pianakaviana amin'izao fa toa laozana midinaka fotsiny eto? Sa miandry mana latsaka avy any an-danitra? Ilay raim-pianakaviana efa hatrizay nitady vahaolana fa ilay renim-pianakaviana no mipetra-potsiny. Dany ianao indray mitady. Inona tsara? Raha nisy ny niketrika nampandeha an'ity tokantrano ity dia izaho ny anisany. Inona no nandeha eo? Ian nanao hoditr'akondro tany anaty koba tany nahafaty ny tsena tsy ianao? Izany ihany ny hirahiraina eo nefa ny hakamoana no be da be. Kamo an, jerenao ity varisy amin'ny tongoko ity, izao dia kamo. Voatetiko Antsirabe Raivohitra. Ianao ity matavy ohatran'ny inona ato an-trano ato fotsiny. Ndana indray ianao mba miantsoantso e! Ndraso Paoly. Izany ary ko. Ianao koa ohatran'ny mankaleo be anah mihitsy e. Efa haiko izany rangahy ty a, na tsy tenenina aza. Hitako amin'ny fihetsika ataonao mihitsy. Sady ianao ilay tsy mahay mitantana mihitsy koa no mahakamo ahy e. Tsy mahay mitantana ahoana e? Vola 5000 ne nomenao ahy mandritra ny herinandro e! Zaranao ary aho mahita sakafo ao anatin'izay, aiza koa nisy olona hitantana 5000 herinandro izany? Sss! Leo aho rangahy! Miala koba, miditra koba. Koba ny lemana tsisy farany. Raha mivoaka any amin'ny WC koa ianao dia mbola koba ihany. Ko hahita inona e? Tsy mahavita intsony aho. Ataovy izay tianao atao eo. Alao aho hihomehy. Marina raha mba tadidiko intsony ny tsiron'izany vary izany. Eii. Raha zao ary angamba mahita vola tena roa kapoaka anah rery, ilaofako kotileta dia asiako lasary kely miaraka aminy. Sakay e! Mirediredy. Io ny koba lery lo. Tsangam-bolo be amin'izany resaka koba izany efa mangina ianao. Mianda a! Mianda a! Voay fa za ihany e! Tena izay ilay adala be iny vao tonga. Fa taiza ianao? Mba mijery lera ve nareo? Andro amin'ny 12 alina anie izao e! Calme aloha ianao fa inona ary ity mitabadaba ity mangina Tsy fa misaina manao tory mihitsy. Fa matory aby ny Izao ve inona mbola izao ho e? calme ihany? Tsy hainao fitaintainako teto. Ao aloha ianao hidirana e! Mikisakisana ianao hampidirako an'ity zavatra ity. Hanana raha teto tsy nohanina. Tsy hisy Kisana ho sakafo aloha. ao. Mikisana sao dia ho tompo eo. Andriamanitra ô! Fa inona koa ity biby hoentinao miditra ny trano ity? Ah, biby mahasoa io e. Avoakay tany io a! Tena miteny anao avoakay tany io. Ianao ve adala e? Hidio io trano io aloha. Sady biby mainty be toa mena maso be ohatran'ireny inona ireny. Ah, tsisy atahoranao io e. Hitondra soa antsika ity. O ry Jaobe a, tena ataovy resaka matotra fa inona ity ataonao ity e? Tena marina, aleo aloha fatoriko eto amin'ny tobim-pandriana eto e. Fa inona io? Osy io e. Dia atao inona? Mba mangina aloha rangahy fa ianao koa efa hoe moramora. Ka mandreraka anao zavatra ataonao. Ny olona teto maty misary hatramin'ny maraina tsy mihinan-kanina. Any ianao dia tsy hita, izao vao malala miditra ny trano. Za atao veloma hatreo izany e, androany sisa tsika tsy misakafo. Onerantsika rahampitso izay. Fa tsy nitondra hanina izany ianao? Io aloha no nentiko e. Taiza ianao nahita vola nividanana an'io? Inona aby ary izany fanontaniana izany e? Ka tokony sakafo no nentinao ato an-tranoko. Io mihoatra noho ny sakafo io. Tsy azoko Ato ho ato mihitsy. dia hirefotra ny fiainantsika. Ianao ve mi-delire e? Tsy mi-delire aminao aho e! Veloma hatreo rafahantrana. Voan-tazon-karena koa ity. Osy kely io oviana ho ngeda raha io no andrasanao hanarina ny fiainanao? Tsy azonao mihitsy ilay izy. Izao aloha no teneniko anao, efa matory tsara ve sa renao? Fa inona e? Secret ity a! Tandremo ianao sao miteniteny amin'olona any. Tsy ilaiko mihitsy bebe resaka any. Nisy fikambanana nidirako izay an! Dia manomboka androany dia hiova ny fiainantsika. Izay ihany angamba no azoko tenenina anao aloha hatreto. Tsisy azoko mihitsy aza izany. Izay fotsiny dia manaraka fotsiny ianao e! Io osy io an! Sao dia ampijalijalianao fa ompiana tsara io, karakaraina tsara, ampandroana, omena tantely, hosora menaka. Inona? Osy masina io! Mampitombo ny harentsika io. Ataoko adala ianao ka ho tezitra. Tsy adala aho fa zay no marina fa karakarao tsara fotsiny io, zay ny hafatro. Humm. Zafady aloha. Ataovy eo izay ifanarahanareo. Dia manomboka androany an, sao dia mividividy henakisoa any fa tsy mety intsony, tongolo gasy, voanjobory. Fa inona ny zavatra nataonao ry Jaobe a? Zay fotsiny hoa. Araho Zany fotsiny ve izay tsy teniko zay. asan-demony e? Ok tsy ity vava sao dia ahitan-doza. Araho fotsiny ny teniko dia hitanao ny zava-mitranga. Arono aloha e! Sao dia tokony alefa any an-tokotany ity zavatra ity fa tsy hiara-tory amin'io ato Tsy mihitsy azo aho. alefa any izany io. Sady mamofona be any izy izany. Fa fofon-karena Mahalany be izany. ohatran'ny inona? Fofon-karena. Tena miaiky anao ity aho. Le tainy boribory kely ireny aza tsy ariana fa fonosina tsara dia ampirimina. Iza ary no namosavy an'ity tany? Fa raha eto an-tongo-pandriana eto no atahoranao dia hoe fa ataoko etsy amin'ny tongo-databatra etsy aloha e. Loza ity marina. Ao aloha ry Sarindra vita eo io frigidaire io a! Soloina an'ireto entana vaovao ireto fa tsy. Mbola be dia be nge ao ry Neny e! Ary io any daholo ireo aloha ilay vaovao ihany no hanina fa manjary sao dia mankarary. Hum! Eny ary. Ah, tsy omby koa nge ny frigidaire raha avela ao ireo e! Na dia ireto yaourt ireto ary ve asorina? Ireo ve tsy efa lany daty izay e? Andry ikaky o! Aiza ary iretsy? Ity crevette ity koa ve atao an? Ie, atao an'ilay mivaingana. Hum! Hihinana an'izany crevette aho izany. Avy dia manandrama e! Mangalara io raha hihinana. Nga io efa mety hohanina? Itony ve tsy efa masaka itony anaty sachet itony? Aia koa moa neny a! Ilay izy ary ohatry ny komaimbomaimbo izany ko! Sasao e! Sasao fotsiny dia avy dia hohano. Eh, ohatra malodalodaka be ko! Ampidiro haingana moa reto izy fa mbola maika hijery an'ilay entana novidiana teo any. Sa ndry tsy hanohatra? Efa vita. Ity moa izany na tsy ahidiana aza ity frigidaire ity mety? Hidio! Hay koa e! Ohatran'ny tsaha metimety aza fa mitsetsina be. Ao koa! Ty sase an-dry ity ne no mibahana be io e! Ampidiro tsara! Zay e! Atoseho tsara! Zay! Zay zao izy mihidy. Ndao hijery an'ilay kiraro sy ilay akanjo amin'izay aloha fa tsy. Ny ahy izao ito tena tiako be. Fa angaha moa ity tsy anà e? Anà tiako. Neny ilay hoe tsa hividy fa ohatran'ny hoe makivisy kely ozy neny ny paoziny ity. Anà ity ka! Ny an-dry ity kiraro menamena ity fa anà ity. Dia neny indray ve izany mividy an'ilay izy fa tsy ahy? Sao dia mividy anankiroa ary tsika? Aa! Anà ity ka! Andraso nge ho araka fa ano honina an'io e! Sa ve diso aho? Aa, anà mihitsy ity. Nefa akia ohatran'ny mety amiko e! Sady izaho tsy mba manana tennis izany. Ee, an'i Neny izany iny. Are le blouson cuir mavokely? Ao! Ao amin'ny farany ambany amin'ilay sachet be. Tsa iny fa le ngeda! Le sachet ngeda be indrindra. Hay ty. Ao! Tsara ery anga! Tonga dia fantan'ny olona hoe vaovao be ery izao ny ahy ty. Ny ahy ty no entiko miantsena rahampitso indray. N'inona? Ireto paosiko ireto ko. Jereo. Fa angaha mbola hiantsena rahampitso e? Ah, mbola hiantsena foana? Tapotapohany koa toa. Izany fiainantsika ry kala. Ohatr'izao rangahy taloha koba masiso no hohanina. Eny e! Mpalahelo ka. Zao atsika te. Inona angaha izao ny atao loaka? Inona no tian-dry amin'ireo zavatra novidiantsika ireo? Aho ohatry mba te hihinana an'ilay zavazavatra hoentin'ny olona eny an-dalana tamin'izay aho fa nena tamin'olona dia ohatry ny nitondra Sao dia koba? Ah, tsa koba ilay izy. Izy ohatry ny nitondra vilia vilia transparent angamba izany ny anaran'ireny ry neny a. Inona izany? Izy mifampisarona kely dia nisy paty jaune ohatry ny marron marron izay angaha sa ohatry ny kimaintimainty izay ny lokony e. Tsy haiko na paty mitovy an'le ry akaikin'le olona nipetrahantsika taloha fa le izy tsara raha ny fahitako ny lokony a! Eh, ka aloha manaraka indray zany aloha poulet dessert eo aloha ny atao. Te hihinana an'izay aho izany rahampitso e, any amin'ireny hotely tsaratsara ireny. Ao fa raha mahita dia vidianana e! Ny vola ve no tsisy. Fa hono tokoa ary neny. Inona marina hoa zany mba asa nasolon'i dada an'le mivarotra koba fa isan'andro anie izy tena mitondra vola be ho antsika a! Toky Nazary nga mahalala an'ilay izy a! Rehefa manontany azy dia ataony fa mangina izao foana, za ihany no teneniny mangina nareo fa vola raisina hozy. Dia manahirana be miady hevitra aminy fa misy an'hitan-dry ilay fivoriana ataon'ilay amin'ny alina io. Dia isaky ny avy mivory zareo izany dia mandray vola. Dia tsy haiko hoe inona fa izay aloha no fantako. Ny ankoatr'izay tsy haiko. Mba miandry faran'ny volana fa dia tena hoe isan'andro vola be amin'ny paquet ireo ve ho lanintsika? Fa izay tokoa akia ry Sarindra a! Tandremo ndry be resadresaka amin'olona any fa ny tsy tia antsika anie izao betsaka e! Mialona daholo izao ny iray tanàna mahita ny fiainantsika ohatr'izao dia aza dia be resaka, aza tia kiresadresaka amin'olona. Ny fiainantsika kosa aloha tena tonga dia mivadika ambony ambany be e! Ka izay manko no teneniko an-dre raha misy mampiresaka any na misy manontanintany dia akombony mihitsy ny vava fa sao dia maningotra ny aintsika izany. Tsika ve ry neny tsy tokony efa mba hanana tomobile amin'izay? Calme ndry fa efa any an-dalana izany e! Efa nanafatra any dada! Ny antsika manko tsy mividy an'lety fa aleo tonga dia ilay avy any andafy mba tonga dia sûr tsara amin'izay. Hay! Tena lasa mpanakarena ihany tsika aty marina. Tsy hitako io fa izay ilay kodiaran-tsarety ny fiainana. Tena ohatran'ny tsy mino. Vadibadika eo. Enga anie mba hitohy fotsiny. Hay ianao le Donné e! Ieny tompoko. Efa ela ve nitondra tomobile? Ie, efa folo taona mahery teo izay tompoko. Zany mihitsy le ilaiko le olona manana traikefa ohatr'izany e. Complet ve zany ny permis anao aloha? Efa complet mihitsy ka, efa mahazaka semi remorque aza. Humm. Taiza zany ianao no niasa taloha? Soferan'ny Damji za taloha fa nikatona le orinasa de tsy maintsy voatery nijanona daholo moa zany ko. Nisy fiarako maromaro anie nampiasan'ny zalahy tao e. Fa rehefa nikatona de olon-kafa indray izao no mampiasa azy. Hay! Nitondra entana tamin'ireny mantsy ny asanay hatrany atsimo any. Fa ny ahy tsy tiako mihitsy ilay tsy manaja fiara. Aza matahotra ianao fa za indray tena fatra-panaja fiara loatra aza angamba ka. Misy mantsy ny zalahy rehefa hoe tsy tompony dia nalavaka azy hitsiana any. Ah! Afaka maka renseignement amle orinasa tompona orinasa taloha eo ianao fa tena anisan'ny mba tsara fiasa ihany tsika tao. Izany hoe sendra ny tsy azo anoharana moa e! Mikatona ny orinasa fa hita ny tompony dia mijanona. Aleo mifamarafara tsara mantsy aloha mba tsy hisian'ny adiady e! Izay no tena marina aloha e! Amin'izay koa mba mateza ny fiaraha-miasa. Hanao taxi-brousse izany no tena niantsoako anao e! Misy sprinter izay ao vao azo dia hanao Antananarivo Tuléar. Tena mety amiko izany ary tena misaotra an'Andriamanitra mihitsy aho fa zay indray vao mba hahita asa ko. Mafy ne no mitady amin'izao e. Zay aloha dia marina e. Fa ny ahy misy fepetra apetraka ety am-pandohana ihany izay. Eny e, misy fepetra daholo moa rehefa orinasa e. Ka ny ahy miavaka amin'ireny mihitsy e. Inona moa no tianao ho tenenina amin'izany patron? Tsy azo andefasana hiram-pivavahana ny fiarako an, dia tsy azo itondrana mpivavaka ihany koa. Dia tsy azo asiana an'ireny soratsoratra tenin'Andriamanitra sy ny sisa ireny e. Tsy tiako mihitsy Ahoana ireny. tsara hoe patron? Ahoana moa izany ny ahalalana hoe mpivavaka ilay olona anaka tsy misoratra eny amin'ny tavany e? Fantarina meloa e. Indrindra ilay hoe mpivavaka manao mission ireny ohatra. Izany hoe raha ny azoko tsara izany dia ho anontaniana tsirairay ny olona? Aa! Tsy hoe anontaniana tsirairay. Fa misy an'ilay mpivavaka manao location ireny an! Tena fady. Izany ve? Raha ny tena marina anie patron, nisorohana ny loza ary tena mila mivavaka e! Tsy ilaina hoa! Eny an-dalana eny anie ka tena manahirana e, misy mpanaka an-dalana, misy jiolahy, ny accident tampoka tsy ampoizina, mba mila an'Andriamanitra hiaro e! Zay teneninao farany teo zay zao dia efa tsy mety amiko a! Tsy ilaiko ianao miteniteny an'izany rehefa miditra ato. Mazava aminao izany? Sarotra be koa izany condition an'ny. Sady tsisy atahoranao izany e, raha ireo fiarako ireo, fa misy mpiaro ireo. Raha tsy voahajanao izany dia alao tsika mifampidrodrano dia ny aty am-piandohana. Eny e, sarotra ilay izy fa mila vola koa ny fiainana ary tsy maintsy miasa e, aleo fa ezahana. Zay mihitsy. Dia saika adinoko an! Tongolo gasy an, ny kisoa tsy azo entina ihany koa. Zany ve? Ary raha za moa zany mihinana tsy hitanao ihany ny sakafo eny an-dalana eny sady ireny koa matsiro e! Tsy olana zany e! Fa rehefa avy mihinana ianao dia sasao tsara ny tananao vao mandray an'io volant io ianao. Eny ary e! Raha zay angaha dia mba misy azo idirana fa le condition teo tena manahirana. Fa tsy atao resaka ohatr'izany fotsiny izy ity e! Mila manao taratasy mihitsy tsika. An? Alefa tonga amin'izany mihitsy ve? Mazava ho azy ka! Vao misy zavatra tsy voatandrinao amin'ireo dia ny ain-dehibe ako mihitsy no manaraka. Tsy vazivaziako mihitsy izany. Ao fa matotra tsara amin'izay e! Rehefa ifanekena ohatr'izay dia aleo fa arahana antsakany sy andavany. Hay, andao ary hanao ny taratasy tsika izany e! Azafady tompoko, mialohan'izay, tsy satria sonia moa ity ho atao ity dia ny karama ve izany mipetraka amin'ilay efa voasoratra iny sa mety mba hisy fiovana ihany ao aoriana kely? Resaka karama izany indray tsisy olana e! Rehefa voahajanao tsara ny fepetra, mihoatra lavitra noho izay aza ny vola azonao. Hay kosany e! Vao izao tokoa ianao no tafiditra ato an! Fa raha efa elaela ianao dia fantatrao tsara hoe iza izany le Jao le Grand izany. Amin'ny tomobilako manko misy an'izay daholo. Izany an! Mino aho izany fa mety androany aho dia mandray karamako. Tsisy olana izany fa hajao fotsiny ny fepetra. Firy place moa ilay tôbila hoentinao iny ry Donné? 32 places iny fa ahoana? Dia malalaka ve aloha ary nareo manomboka amin'ilay quatre e? Nga moa ny anay misy hoe malalaka zany e! Ny asako ne efa hitanao ihany fa io mivezivezy Tananarivo Tuléar io e! Dia izay nefa ho an'i Tamatave dia ahoana? Ka rehefa misy fifanarahana moa dia mety foana ka! Mandritra ny herinandro eo ilay izy an! Eny e! Fa fantatrao tsara fa tsy tomobilako iny fa sao dia hoe maimaimpoana any fa hoe vadiko a! Izy nge tsy hoe maimaimpoana fa mba mba hoe kosa hoe misy réduction e! Aza manao an'izany ianao fa reny ary tokony hitombo mihitsy ny karamako. Za olona tsy afa-mihetsika any zany fa miandry anareo herinandro any. Fa iza ilay hoentina anefa? Ny fikambanam-behivavy ao am-piangonanay. Tray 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 tray. Tena fady mitondra an'izany ny tomobilanay iny. Fa ahoana koa e? Ary ianao ity any tena manadino resaka a! Eva zay le niteneniko anao tamin'izaho vao tafiditra ny asa hoe tsy azo itondrana mpivavaka, tsy azo henoina hiram-pivavahana, tsy azo asiana an'le soratsoratra Jehovah mpiandry ahy reny any anatin'le tomobile. Nanaovana sonia mihitsy zany. Ka tsika koa tamin'ireny efa alina loatra ny resaka dia ngamba efa natory aho dia tsy henoko intsony. Zany ary moko. Rehefa mahay ny torimaso dia adino aby ny zavatra nefa important be zany. Dia ahoana izany? Za nefa efa tena niresaka tamin zareo mihitsy hoe le vadiko sôfera dia efa faly ery izy. Hum, hajanony any izany. Ary maninona raha ialana mihitsy izany fikambanam-behivavy izany fa hanimba ny asako? Hum, ratsy inona ko. Ko ohatry ny tady hanotatatana nareo ko. Nenao izany ara no tena tsy mazava fa misy zavatra maizimaizina matoa tsy azo itondrana mpivavaka. Humm, na mazava na tsy mazava mampidi-bola aloha dia eretanao ko. Tokony izay tsy mampidi-bola izao no nialana any daholo. Mitandrema tsara fa sao dia hanidi-doza. Tsy mampidi-doza izany izany fa misy zavatra tantaraiko anao marina aloha e. Humm. Momba ilay asako ihany moa izany ko. Tamin'ny herinandro teo iny ne ka nisy accident be niseho tao. Humm. Potika ny tomobile anankiray miaraka amin'ny entana valeur be fa ayayayay tsisy dikany iny nanoloany azy, ampitson'iny nosoloany tomobile roa tsara be. Andriakiaka. Manankarena anie ireny izany patron anay izany e. Tena manam-bola marina izany ko. Lazaiko Aiza anao misy fotsiny olona fa hahavita jere. an'izany raha hoe olona tsy manana? Tena manam-bola izany. Ny sprinter an'izany folo. Ny camion-ny anankiefatra. Ny trano amin'izany tsy lazaina intsony. Hay hay. Vao miditra ny vavahadin'izany ianao fa ha! Manitra an'izany e! Ato confort be tena. Izay no heviko aminao hoe tsy ialana izany izany asa izany fa ny vola mipatrapatraka mihitsy ao. Tsy hitanao amin'ireny hoentiko mody ireny? Fa inona no tena nampanankarena an-dry zareo ohatr'izany? Hum, ny amin'izay indray aloha tsy fantako e! Sady tsy idirako lalina. Fa aty koa no tena mahatsikaiky. Fa izany patron-nay izany anie ka tena tsy mikapy e! Zany? Mijery an'izany eny an-dalana ianao tena tsy ampoizinao hoe tony koa ve dia manam-bola, malotoloto paozy kihafahafa izay. Fa ahoana koa izany? Huh, tsy haiko mihitsy. Raha zao poziko mandeha mihaza zao, hitanao zao? Ohatry ny hoe za ndray ny patron-ny fa izy ndray ny mpiasa. Misavoritaka anie izany e. Za tena kindraindray aho menatra ihany hoe ty ve ny patron-ko? Fa ataony aiza daholo ary ny volany e? Tsy haiko a! Reny ny sasany ireny meny antsika ireny. Tena mahavariana tokoa nge fiainan'ireny olona ireny. Sady izany ne ka mahalala tanana e! Ze tonga ao ka mifanaraka amin'ny toe-tsainy dia efa tia ny vola, mandeha ho azy fotsiny. Sady izy kosa aloha tian'ny olona, manao asa soa be tsy laitra mihitsy iny. Kay ve? Humm. Fa le amin'le programme-nareo aloha dia tava tomobile hafa fa tsisy hevitra le aty amiko e! Hanimbako. Tsy maintsy izay zany. Miteny tsara anareo aho zay a! Hein! Raha mbola te hahita loza dia midiradira aty amin'ny tokantranoko aty ihany. Allez mandeha! Manao foana. Hono ary izy mianaka. Fa lalana avy aiza izany nampidiranareo an'ireny olona ireny ato? Efa impiry moa miteny aminareo fa tsy ilaiko ny mampiditra an'ireny mpivavaka mpivavaka ireny ato anatin'ity tokantranontsika ity? Tena mifona lesy Jaobe fa le izy ne tsy nampoiziko mihitsy e. Mifonafona efa impiry tenenina. Sa ve nareo te hiverina hinakoba e? Aiza koa moa e. Zareo koa ne tsy nitsotra tamin'ny voalohany fa hoe mba hisy resadresaka kely ataony fotsiny kay moa vavaka no nataony zareo tato. Sady ny zavatra nataon'ilay olona ange ry dada ka tsy ratsy e. Mangina ianao e! Inona mihitsy ary no ataoko anareo mianaka ireto vao azo ny zavatra teneniko? Za zay dia efa miteny a! Tsy atao mandroa mantelo izao fa hahita anareo. Azafady moa e, tsy faniniana enga iny e. Tsy maintsy mandro nareo. Miala fady. Fadin'ny inona? Zao zavatra ataonareo izao e! Zao dia zao. Hatsara ianao? Ary ianao tsy ilaiko be famaliana ohatr'izany a! Zany lah dia ekena izay teneniko. Za ry dada tsy hanaonao an'izany zavatra tsy azoazoko izany ka! Ka raha mbola tianao noho zanako dia tsy maintsy e! Sa neny ianao? Ka rehefa hoe tsy maintsy atao ki dia atao a! Didy izany fa tsy baiko koa e! Zao dia zao nareo dia mandro. Dia misy zavatra zay aty araraka anareo amin'ilay rano dia zay no andronareo. Eny ary. Tandremo sao dia tsy ampiasana a! Fantatro foana io. Ny tseroka no afaka an'ireny savony ireny fa ny fady ohatr'izao tsy afaka raha vao tsy alaina faditra. Dia rehefa mandro nareo a! Dia ataonareo tsianjery ity soratra omeko ity. Inona indray ary izany e? Izay fotsiny e! Sitraponareo no te hampiditra an'ireny ato. Atao tsianjery tsara io an, dia atao avy any amin'ny loha mankany amin'ny tongotra ny rano fa tsy ampifamadihana hoe ny tongotra indray sasana mialoha ao. Sao dia mba be loatra dia vao mainka re hifangaro izy Zay izany a! dia mitodika mianavaratra. Andriamanitro ô! Dia raha mifandiso dia ahoana indray? Dia averinako, tsotra kely izany. Be fombafomba koa izy izany. Dia izao an, ndany ianao ry Anta tonga dia mandro a. Za mbola hiresaka kely amin'i Sarindra aloha. Zay ary. Petra ndry eto. Zao no teneniko an-dry Sarindra a. Mba miovà kely aloha amin'ity be famaliana ity. Ndry zao no tokony hanaiky izay lazaiko satria ndry no handimby ahy eto. Zavatra tsy milamina ve io ekekeko fa atao. Tsy milamina ahoana e? Inona no tsy anananareo ato an-trano ato? Izay tianareo rehetra dia azo. Izany dia tsy milamina. Mpivavaka anie ry dada ilay izy fa tsy hoe mpanao asan-devoly. Mangina ianao an! Tsy ilaiko ianao mamerimberina an'izany intsony. Tsika taloha mba nandeha nivavaka ihany dia tsy azoko mihitsy dada ty. Nareo izany fa tsy za e. Efa zay ny zavatra mipetraka ato an-trano dia hajana. Dada ary taloha mpandefa anah mianatra sekoly alahady. Humm tsy ilaina izany. Makizo fara izany. Hay vadika izany indray. Izao no tena antony hiresahako manokana aminao e. Tsy tiako ho henon'ny mamanao ity zavatra ity. Hitedavo vady aho. An! Fa angaha moa izany mama tsy vadin'i dada? Vadiko izy fa tsy ampy e. Andriamanitra. Izay ny lalàna mifehy anay, tsy maintsy manambady mihoatra ny iray. Fa dada ve adala e! Dia ahoana raha henon'i Neny izany? Dia, dia za mihitsy ve no asianao mitady vady ho anao? Ianao mihitsy ko iza indray e? Andriamanitra o! Tena efa mihoatra ny tokony ho izy ange izany resakitsika izany ry dada e! Fa inona loatra ary izany fikambanana misy anao izany? Mampazay mampanakarena antsika ohatr'izao ko. Tsy aleoko ihany tsika le mivarotra koba ka. Tamin'ireny ianao tsy nanan-kevitra an'izany. Aza miteniteny foana eo ianao e. Zay mibaiko dia tsy maintsy atao. Dia za mihitsy ve no hitady vehivavy ho anao ry dada? Zanakao vavy anie aho e! Zay mibaiko ry kiala kely ity a! Baiko nilatsaka avy any ambony izany, zanakao vavy ihany no mitady vady ho anao. Tena efa nivadika horreur izany fiainantsika izany dada. Tsy aho tsy mahavita an'izany. Io indray ianao le be famaliana a! Raha mba fantatr'i Neny moa hoe izaho no nitady vady ho anao dia ahoana? Tsy hisy hidirana izany e! Milamina foana isika. Nareo mianaka tsy ariako izany. Tsy afaka hanao an'izany aho ry Dada fa tena miala tsiny sy mifona aminao. Humm, tsy handany ny harentsika anie izany e! Mahasoa antsika izany. Raha ny didididy noteneninao tato an-trano afaka ekeko ihany, afaka ekeko ihany, fa ilay hitady vady ho anao hoe hatao fanampin'i Neny aloha tena tsy vitako e! Na dia hijery ny fahorian'i Neny fotsiny aza dia tsy zakako. Izy anie tsy ary hipetraka amintsika ato e! Any amin'ny trano hafa izay no hipetraka. Tena tsy zakan'ny saiko izany ry Dada. Za indray ve izany hampiroboka anao amin'ny fijangajangana sy ny fahotana? Mampitandrina anao aho ry Sarindra a! Tsy maintsy hitadiavanao vady aho. Baiko izany. Tena ataovy izay ataonao ry Dada fa tsy hanao an'izany aho. Hay! Fa inona ary ity nanjo anao e? Dia tena tsy afaka mitsangana eo mihitsy izany ianao io? Ianao ve ahoana e? Tena tsy afaka e! Sao dia mba manao film? Ianao koa oh! Fahatsapako ny tenako aza ohatran'ireny tsisy tapany ambany ireny. Tena marina ve? Raha tsy mino anao dia tsongoy aloha e! Ao e! Dry, tsy henonao ve izany? Tsy henoko e! Ah! Efa tena faran'izay mafy be anie izany ataoko izany e! Tsy mahatsapa n'inon'inona mihitsy aho e! Loza! Fa naninona? Nga nianjera sa voadona sa nisy inona? Dia tsy haiko mihitsy e! Dia ahoana izany? Ho any amin'ny dokotera? Zary ity tsy afaka ko. Izy ity koa anie ry se tsy afaka ny dokotera e! Zavatra hafa mihitsy ity mahazo ahy ity. Fa ahoana? Tsoriko aminao amin'izay ny marina e. Misy zavatra ambadika be da be ao anatin'izao fananantsika harena maro dia maro izao. Efa fantatro anie izany e. Amin'ny ampahapahany ny fantatrao e, fa tsy izy rehetra. Nisy zavatra nangatahan-dry zareo tamiko dia tsy vitako e. Tsy azoko. Ka Sarindra no tedavin-dry zareo hovonoina, dia ny tanako mihitsy no mandatsaka ny ainy. Sarindra Sarindra zanakitsika ve? Fa misy Sarindra firy ato? Efa tsy rariny intsony kosa izany ka. Fa, fa, fa Sarindra izao aiza? Sao dia mba efa tsy ao intsony ny zanako? Ao izy. Sarindra! Sarindra ô! Ao hoa izy fa ianao koa. Koa maninona tsy mamaly e? Sarindra! Ahoana ry Neny? Za ve dia hahavita Tapitra an'izany? ny aiko. Zay no mahatonga ohatr'izao. Dia, dia inona izany ny fanafodin'io? Tsisy. Ary raha azoko ange izany tena fikambanana mpamono olona mihitsy no misy anao ity e! Efa namono mihitsy aho. Ah! Ianao ve nahavita namono olona izany? Eny ry Anta. Tena tsy nampoiziko. Fa dia naninona loatra e? Ka tsy maintsy. Baiko ilay izy dia tsy maintsy tanterahana. Loza! Efa novonoiko daholo ny zana-bady rehetra rehetra iny ho solon'i Sarindra fa tsy nety zareo. Daholo? Fa firy izany ny olona efa novonoinao? Telo. Andriamanitra Andriananahary. Za ve tsy ho tapitra ripaka ato anay? Na za koa ary izany ny angatahany dia omenao? Tsy vitako e. Tena tsy vitako. Zanakao ary izany na ripakao ko tsy vitako ahoana? Ka tsy zanako izany fa zanak'ireny vadikeliko ireny e. Tena loza mihitsy ity zavatra nataonao ity. Sady tsy vitan'ny mampirafy ianao fa mbola mamono olona koa. Mendrika anao ihany ny alehemy eo. Blow eo. Aza latsana moa ry Anta. Noho ny aminareo mianaka anie no anaovako an'izao e. Ary mialà mihitsy ianao tao amin'izany fikambanana izany fa tena zava-doza kay. Fa izy ity ve sangisangy e? Rehefa niditra dia tsy afaka miala intsony fa ny Tsy aina afaka maneho. miala ahoana e? Efa nanao contrat. Raha vao mivadika dia ny aina no manefa. Izany koa no tena loza. Nefa moa izao afaka ho aiza intsony fa dia efa eo aloha dia ereto eo. Iza koa izany tsy mahay tongotra izany. Mandroso e! Salama nareo tompoko. Ahoana Donia a? Salama tsara fa nanao ahoana ramose izany tsy salama izany? Zao ty Donia a! Sambatra ianao mbola afaka mitsangatsangana ary. Fa ahoana e? Sakaizam-pandriana kely aloha izao, tsy fantatra izay any aoriana any. Hay ve, mirary soa ary e! Misaotra. Fa tsy hoe tonga nampitrotraka aty patron fa sady hiala tsiny betsaka. Nisy loza niseho tany an-dalana tany. Fa misy inona indray Donia? Ka nisy dahalo nanafika anay dia potika ny fiara ramose e! Ah! Efa vitan'ny zalahy planina maty paika mihitsy. Tsy mpivavaka le nentin'lah. Tsy haiko aloha izay tao anatiny tao e, za tsy nanontany. Efa miteny an'lah foana hoe adidio aloha le olona. Ka le izy tsy hitako nisy nanao lakroa anie. Ka zao anie le zavatra nitranga e. Nasian'ny zalahy naka sisiny aho dia navoaka daholo ny olona, savainy teo daholo ny olona tsirairay dia navoakany daholo koa ny entana, avy eo avy dia natosika ny zalahy any anaty hantsana any ny tomobile, potika tanteraka. Maty aho fiarako ah. Tena mifona aho patron a! Tena tsy nampoiziko ilay izy, mba tsy nivonoany aza zahay. Patron! Patron fa maninona ianao? Iza nanao an'ilay ferapara io? Izaho no nampanao an'io fa ahoana? Ohatran'ny tsary dia azokazoko any ilay hoe sambatra izay maty eo amin'ny Tompo ahoana moa izany? Inona no tsy mampety an'izao? Zay ihany ilay mahavoa an'i Neny ity manary Ka tsony tsy maintsy soratana eo. Vina moa izany Dada ny hoe tao amin'ny Tompo. Efa iaraha-mahita ve ry Neny fa tamin'ny fahavelony nge Dada io ka tsy tia fivavahana mihitsy. Dia rehefa maty vao hoe sambatra izay maty ao amin'ny Tompo ahoana? Eny e, fantako akia izany fa ka tsy maintsy asiana an'izao ange ny ferapara e! Inona ary no tedavin-dreo soratana eo inona? Itony zavatra efa formalité efa any amin'ny mpanao saisie dia efa adika fotsiny. Na izany aza ry Neny ohatran'ny tsy dia tena mandresy lahatra ahy loatra. Sarotsaromanao foana ilay izy. Tsy mety izany. Dia inona no tian-dry hahatongavana e? Esorina teo indray izany. Ataovy tsotra fotsiny e! Ataovy tsotra fotsiny. Dia tsy asiana tenin'Andriamanitra izany? Aza asiana fa dada aza tsy tia an'izany tamin'ny fahavelony. Sady amin'izay koa misy hoe nantsoin'ny ray hody any aminy. Mba diniho ihany ilay zavatra soratana fa tsy ray iza izao izany? Ss, ndry koa ki dia manasaro-javatra ka. Aleo mba handeha lojika ihany ilay fiainana ka. Ka izany efa teneniko an-dry izany hoe formalité efa ao anaty ordinateur io fa ny anarana sy ny daty fotsiny no soloina. Na izany aza aleo handeha tsotra fotsiny fa tsy maninona io na tsisy tenin'Andriamanitra aza e. Ndana ataovy ary dia izay hanaovan-dry azy ihany e. Dia ahoana koa izany ny fotoam-pivavahana raha ny eritreritrin-dry dia tsy asiana koa? Sy aleo rangaha tsy asiana fa velona ary izy, iza moa no tsy nahalala hoe tsy tia fivavahana dada? Sady nga koa zany misy fiantraikany amin'i dada tsony e! Tsika velona no mila an'izany. Ka mahamenatra ny fiarahamonina anie akia izany e! Aiza koa ny olona rehetra rehefa mamoaka faty fotoam-pivavahana taky ny inona ny atao? Entina any am-piangonana ary ny sasany. Izy ary fa velona tsy tia an'Andriamanitra koa ho maty a inona tsony ny fiantraikan'izany? Tsisy hoa! Ndry izany Velona akia dia ihany ny tena ilana fanavotana ry Neny a! Tsisy sentiment mihitsy nareo. Reny anie nge ry Neny mba niteny ihany nanohatra an'i Dada ianao ohatran'ny tsy taitra mihitsy. Sarotra be koa anie ilay manohatra azy e! Izy ny raim-pianakaviana, izy ny lohany dia izy no mahalala ny mety sy ny tsy mety amin'ny fiainantsika. Ka mba ilana koa no mijoro amin'ny fahamarinana fa ianao voatapina ny vola amin'ny masonao. Sy aiza koa moa e! Marina fa hoe kely aho miteny an'izany izao fa mba talohan'io vola io nge dada mba nitondra antsika hoe nandefa anah nianatra sekoly alahady sy ohatrohatran'izany ihany fa asa mihitsy izay nampivadika horaire azy ohatran'io e! Izany no tena hoe ny olona jamban'ny vola tokoa. Manao tsinontsinona an'Andriamanitra. Allô? Ahoana akia Lalao a? Tonga any izao dia izao ahoana e? Za ary tsy afa-mihetsika angaha tsy ndry ny vadiko maty ato? Fa misy inona? Andriamanitro ô! Fa loza inona aby ary izany ry lanitra? Fa ah! Tena tsy mahalala an'izany akia, tena marina e! Shh! Nga misy hevitra izany fa aleo aloha vita ny fandevenana vao afaka makany ako. Eny e, izay izany, misaotra ndriky iny ny antso a! Ie, alevina androany. Après midi. Ie, ho avy ndry. Eny akia. Misaotra a! Rehefa avy eo izany. Fa inona hono ry Nefy ianao ohatry ny hafahafa be izany? Loza akia ry Sarindra. Fa inona e? Trano be antsika ery avaratra ange hono ky trongisan'ny bildozer ao fa tanim-panjakana hono ilay izy dia Andriamanitra. Hoe ilain'ny fanjakana ilay tany dia avy dia notrongisin'ny zareo efa rava tanteraka ao. Ary mba tsisy fampilazana koa izany? Aa, ndry ny tsy naharaka fa efa nisy ady tany amin'ny tribonaly izy io dia nitapitapenana vola teo moa ndry ihany. Dia neritreretina hoe tsy hihetsika intsony ilay fanjakana kay moa izany izao dia rava akia tsika, inona intsony. Ary neny toa tsy miteny mihitsy e! Tendako efa ho tapaka. Ary toa mitomany. Tena menatra olona kely. Aloha hipetraka kely eo tsy fanarehako koa izany. Be santimaka be ery nefa ny ahy mba mivarotra. Mipetraha aloha. Fa inona marary? Menatra olona ho ahy e. Fa menatra nahoana? Sady mahatsiaro ny dadanareo aho. Hay e, neny koa izany zavatra efa lasa efa ela be izany. Ty niafaran'ny fiainantsika akia. Dia Neny tena a. miverina amin'ny koba ihany izany. Za nefa mahita hoe zao any sambasambatra kokoa. Tena sambatra moa izany e. Zao ary neny tena miadana be a. Zao nge tsika tena mivavaka e. Omen'Andriamanitra izay ilaintsika tsika, mahalafo foana isan'andro fa tsisy hoe koba masiso ohatry ny taloha. Vola madio no miditra, milamina tsara ny saina. Tsika manompo an'Andriamanitra ara-dalàna, tsy misy sakantsakana. Eny e, tsy haiko na hoe mbola zaza loatra ndry na izany tsy mbola mahatsapa tsara an'izany zavatra iainandry izany fa tena mavesatra akia ny fiainako a. Neny a, ny tenin'Andriamanitra aza miteny hoe raha tsy miverina toy ny zaza nareo tsy hiditra ny fanjakan'ny lanitra. Eny e, misaotra an'Andriamanitra ihany aloha ny amin'ny fisian-dry e. Raha tsy teo koa angamba ndry dia tsy haiko hoe hanao ahoana ny fiainako mety niara-maty tamin'ny dadanareo tany. Adinoy ihany izany alahelo sy ranomaso isan'andro lava izany fa tsy hitan'i Neny hoe manome fiadanana be ho antsika ve Andriamanitra? Marina akia izany e. Saingy eny e. Amin'ny maha olombelona akia dia voakasika kely ihany ny fo a. Aiza moa izao ireo harena be nilomanosana taloha ireo? Tena hoe niara-levona tamin'ny dadanareo. Tao anatin'ny indray mipi-maso anie akia dia tena fongana e. Izao sisa. Hain'Andriamanitra foana ny manondrotra antsika amin'izany ry Neny fa aza taitra a! Aza malahelo. Kobo! Sady mafana Eh, Andriamanitro, May hoe re hiatrehako an'izao fiainana izao. Dia aza atao mankamamy fitaky ny haren'ny tany intsony aho. Loharano fahavaratra. Nandrenesana an'i Eddy, Sahondra, Tahiry, Eva ary Aina.